Mapiaiky ny olona rehetra tsy taka treritrereta ty ny zava-miseho isan'andro tsy vitsy ny manontany tena hoe rofina vohiposaka ambiny masoandro ao anatin'ny aspity foana lalandava teny misy ny lalana bobaka loatra ho an'ny manontany tena sy miandrandra fahasambarana viriviry eto tany miandro fanantenana sy vola mibazina anjara-pahazavana fatao efa ramokirina ao anatin'ny rehetra ty ny fanaketsana ali ny raisina sy tivizana hatrany hatrany ty mikidy sy ny mamo ny fangaro tao ny fahoriana fifaliana sy tomany ho an'ny olona rehetra patory eny tsisy-ndalana soky sany sy mbola voafatitra ao anaty faritra azakivy maherezatra ny fo mbola ho avy tiany avoara-pahafahana fahafahana atao any rehetra mbola ho avy ny masoandro mitorehatra anazava sy tsiro ny manam-panahy fifaliana natokana ao anazy ho an'lahy ho an'lahy fahafahana ho an'ny tsirairay tsy akanavaka fahafahana ho an'ny zoky sany mbola matoreny ny lalana satria tsy arakaraky ny avolanja ty posan'ilay masoandro ary samy andrandra safanina maloakanjo tsisy samihafa na fotsy na mainty andao hitambatra fa isika iray vity vinsarangana andeha sandratra andeha ifanolo-tanina dia amiratra ny lanitra eto ambony micro any amoaka aingam-panahy amentsy ventsoko ho anazy ho an'lahy aingam-panahy zay nampivoaka nasongatina ny fahafana sofia amin'ny zavatra atao fa ianan-kahalalana nitako ny vitivinsaragnany andeha atao tsisy tsony andeha fisendrina fa hoe samihafa sasenao iretareta ny fahafana satria balika ilay maraina ary fangatiavana andeha mba hifampisaraina amin'ny zavatra rehetra atao andeha ifanolo-tanany sasenao ifanolo-tanana mba miratra tsy hifaliany zao tontolo zao tsisy tsony andeha fisendrina fa iray ihany ny olona ambony tontolo fahafahafana ary vita andolo fahafahana atao any rehetra mbola ho avy ny masoandro mitorehatra anazava sy tsiro ny manam-panahy fifaliana natokana ao anazy ho an'lahy ho an'lahy fahafahana ho an'ny tsirairay tsy akanavaka fahafahana ho an'ny zoky sany mbola matoreny amin'ny lalana satria tsy arakaraky ny avinandro tsy posana masoandro ary samy andrandra safanina reo maloto akanjo fangaro tao ny fahoriana fifaliana sy tomany ho an'ny olona rehetra patory eny tsisy-ndalana soky sany sy mbola voafatitra ao anaty faritra azakivy